Petsom-baovao hafa tanteraka kosa indreto dia tonga ny Araba sy ny Rarosoa ny filohan'ny antenimieran-doholona mivady androany. Ireo loholon'i Madagasikara no nifatratrarana indrindra ny taona vaovao 2020. Amin'ny maray aman-drenin'ny fianakaviam-bean'ny antenimieran-doholona ny filoha Rivo Rakotofao Mivady dia tonga ny Araba sy ny Rarosoa azy ireo ihany koa ny loholon'i Madagasikara namany izay nitarihan'Andriamatoa randria ambolololona mananjara afololefitra avy amin'ny faritanin'Antananarivo androany teny amin'ny lapananosy kely. Fifampiarabana tao anatin'ny firalahinina ary nihoatra ny disadisa politika satria ny fanajana sy ny fampandrosoana no nibahana tamin'izany. Ankoatr'ireo firaritso samihafa izay nataon'ireo loholona dia nanehoan'ny fahavononana izy ireo hitondra ny anjara biriky ny entina hampandrosoana ny firenena. Manoloana izay dia mankasitraka ireo loholona ny filohan'ny antenimieran-doholona nambarany fa nateo aza ny lalana nidiavin'ny antenimieran-doholona tamin'iny taona lasa iny dia tsy tokony akivy izany na porisika sy nanentana retom-piara-miasa aminy ihany koa ny filohan'ny antenimieran-doholona mba handraisan'izy ireo andraikitra mavitsika amin'ny fampandrosoana ny firenena. Tsy fitovikevitra dia tsy tokony anakana nihy fanataterana ny asa fampandrosoana satria ny tanjona dia ray ihany ny fampandrosoana ny Madagasikara hoy ny filohan'ny antenimieran-doholona. Saika voasolo tena avokoa ireo loholona avy amin'ny antoko politika maro samihafa mandrafitra ty antenimiera ty.